afaka manao pasteur ve ny vehivavy tsotra ihany aloha lazay ny tenin'Andriamanitra fa alao ny tenin'Andriamanitra no vakiako a de anjarantsika ny miara-mandinika e anjarantsika ny miara-mahalala e ozy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Korintianina voalohany toko fa 2:17 de zao lazay ary tiako fantatrareo ozy izy fa Kristy no lohan'ny lehilahy rehetra ary ny lehilahy rehetra ny lohan'ny vehivavy ary Andriamanitra ny lohan'ny Kristy zay zany lazain'ny baiboly hoe ny lehilahy ny lohan'ny vehivavy Kristy ny lohan'ny lehilahy n'Andriamanitra ny lohan'ny zavatra rehetra vehivavy zany dia raha ny tena izy de tsy tokony anao pasteur na atao pasteur satria tsika raha mandinika eo amin'ny fanekena voalohany de nahita mihitsy fa tsy nifidy mpisorona vehivavy Andriamanitra tsisy mpisorona vehivavy zany amin'ny testamenta taloha raha nifidy mpianatra 12 lahy Jesosy de tsy nifidy mpianatra 12 menada izy fa 12 lahy no fidiny zany hoe tsy nifidy apôstôly vehivavy zany Jesosy fanontaniana de ny hoe ary ahoana zany ndreto vehivavy pasteur melipatra ndreto ahoana zany ndreto vehivavy manao pahita izy teo mpisorony reto ahoana ndreto vehivavy manao apôstôly reto mifanohatra tompoko amin'ny lazay ny soratra masina zany mifanohatra amin'ny lazay ny tenin'Andriamanitra zany Jesosy tsy mifidy apôstôly vehivavy zany ny tany amin'ny lalàna koa tsy mifidy mpisorona vehivavy zany iarona raha teraka iarona ty avy tamin'ny tanona ny taranaky iarona no natao mpisorona zay no mena anarana hoe Levita ka raha teraka ny taranaky iarona zay lahy rehetrarehetra matraka androany de mpisorona ny vavy any amin'ny taranaka any amin'ny testamenta taloha na fanekena voalohany a ny taranaka vavy tompoko tsy mba fanisy aza mety areborebo'ny olona fa miatahorana rehetra amboniny tany mety ety a rehefa mahazolona de mandroso zay ny eritrerititsika farasana trika tsy afaka eo am'le fitsaran'Andriamanitra satria tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra nataotsika de ina natao anatin'izay teny atsipy atapony malalany ahy teny tady atsipy atandrokony io moa ny teny malagasy tsy mety tompoko zany hoe vehivavy pasteur zany lehilahy ny tokony anapaka ny vehivavy lehilahy ny tokony lohan'ny vehivavy fa raha ny vehivavy no lasa pasteur de ny lehilahy ndray zany lasa ambany noho ny vehivavy tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra zany tsy nilaza zany ny baiboly ka de maherezy ianao ho avy tsy hoe la ny tompony tany sy ny lanitra ho avy tsy hoe leny am'raha hoan'ny lanitra izy anamarina zany teniny lazaiko zany na andiso an'zany tompona andraikitra zato isanjato tsika ozy nirajarasolonjehibe fa tsy hoe olona solafaka lamody solafaka tain'Andriamanitra tompo fonona rehetra siripitoetra ty am'izao tontolo zao raha misy fanefatsanga de mijery ianareo ary raha misy antso maratsofo de miainoa ianareo ambarao amin'ny firenena rehetra ary manangana fanevo tory hoe fahasafezana